Zany amin'iny fa ny fivarotana zava-pisotro misy alcool dia tokony ilana fahazahoan-dalana na ihany koa ireny antsoina hoe licence ireny, misy ny sazy miatra ho amin'ireo mpivarotra minimandika izany. Voalaza ihany koa izany ao anatin'ny fehezan-dalana ankapobeny momba ny etra ny ansiprimo avao. Ankoatry ny fananana ny fahazahoan-dalana hivarotra zava-pisotro misy alcool no avozana, dia misy ireo takelaka ahitana ny laharan'ny fanapahana sy ny anaran'ny mpivarotra miampy ny adresy mazava misy ilay toeram-pivarotana izay atao peta-drindrina any amin'ny toeram-pivarotana ara-dalàna izay miloko manga ho an'ny mpivarotra atsinjarany nefa tsy afaka mampisotro. Miloko mavokely kosa izany ho an'ireo mpivarotra atsinjarany afaka mampisotro eo atoerany raha ny fantatra, ary mavo ho an'ny mpambogady. Raha ny voalazan'ny fobe mpitondrana ankapobeny etra, ny fahazahoan-dalana hivarotra zava-pisotro misy alcool ataon'ireo olona tsy manana fahazahoan-dalana anao izany dia voararan'ny lalàna manan-kery ka saziana lamandy R1 isaky ny litatra no tazonina na namidy, miampy fanagadrana iray ka hatramin'ny 2 taona hatranomaizina sy fanagazana ny entana araka ny voafaritra ao anatin'ny fehezan-dalàna ankapobe momba ny etra. Ny fampiasana ny fahazahoan-dalana tsy maharitra na licence foraine dia natokana fotsiny ho an'ny tsenabe, kermesy, dia sy alipandihizana, fampisehoana na fihetsiketsehana hafa ho fialamboly ary dia voafehin'ny didy amampitsipoka manokana. Ny fivarotana zava-pisotro misy alcool ataon'ny mpanamboatra na mpambogady amin'ny olona tsy manana fahazahoan-dalana hivarotra izany entana izany dia raisina ho firaisana tsy kombakomba amin'izy ireo ka hiaran'ny sazy mitovy tanteraka amin'ny mpivarotra tsy mahazo alalana.